Iray amin'ireo toerana lasity 50 mandrapizaika ity notsidihan'ny ministry ny filaminam-bahoaka ny inspecteur générale de police Eric Michel ity. Mpanjavatra olona avy any ivelany. Ny avy any ivelany tsy tafiditra. Sady eo ny sécurité, misy polisy, misy gendarme. Skoto reny a, dia napetraka nay any ambony any izy mitilinylavitra. Efa tany amin'ny fanomanana no napetraka ny paikady ho an'ny polisy pirenena eto Mahajanga hiatrehana ny GMJ andehany ny fahasivy. Voalohany a, toerana ivanianan'ireo mpizaika ireo izay arahana maso. Misy toerana ahitana vahoaka maromaro toy ny eny amin'ny bôro, ny ohatr'izay koa ny eny amin'ny village touristika, ka efa misy mpitandro filaminana manao patrouille amin'ny toerana iny a, ary eo ihany koa misy ny mpitandro filaminana manao fanamiana sivily. Ankoatra ny famoriana ireo tompony andraikitra ato amin'ny fibepartanin'ny polisy pirenena eto Mahajanga dia nitsidika sy nijery ny fomba fiasa eny anivo ny paositry ny polisy amin'ny toerana mafapana sy be olona ny ministra. Mirindra ny fomba fiasa fa miantso hatrany ny fiaraha-miasa ny polisy pirenena amin'izao famaraparanana ny GMJ andehan'ny fahasivy izao. Mbola misy 2 andro na 3 andro ny hitsanonanareo eto mba madio ny tanàna ozy ny fitenenana, mba mitandrona koa tsika zany ny fahadiovana ny disiplina. Mba mametraka an'izay tsirairay tsika zany mba ahafahantsika miara-miasa. Ny farany dia milafi ny fifamoivoizana, betsaka ny tômôbila mifanaretsaka, ny bajaj sy ny isan-karazany. Ny afatra voaty aminay zany dia hoe mila mitandrina antsika aloha voalohany, faharoa mila manaja ny fitsipika mifeno fifamoivoizana. Nisy moa ny fitsidihana ny komisaria manokana misahana ny fionranana sy ny fahatongavana eto amin'ny serana Mahajanga, ny fanatsarana ny fomba fiasa sy ny fitaovana ampiasaina ary ny fotodrafitrasa no ny raha nidinika teto.